Fa mahakasika indrindra ny fanapahan-kevitra ny HCC teo moa manohitra amin'ny herin'ny manontolo ny fandravana ny biraomaritry ny antenimiera-pirenena ny vondrona mapara raha nambarany ramatoa Kristina Razanamaso raha nambaran'izy ireo io arivo io dia voahitsakitsaka ny safidim-bahoaka amin'izao fanapahan-kevitry ny HCC izao. Warantsika eto ihany mofo izay fanazavana izay nentiny ramatoa Kristina Razanamaso izay filohan'ny antenimiera-pirenena amin'izao fotoana izao an mahakasika izay fanapahan-kevitry ny HCC izay rehefa tonga eto am-pilatanana ny sary dia warantsika izay fanazavana izay fa ho tohizantsika ao anatin'ny vaovao hafa aloha mbola ao anatin'ny sehatra ara-politika hatrany sy ny fifandraisan'ny Madagasikara amin'ny ireo firenena avy any ivelany noraisin'ny filohan'ny repoblika Hery Rajaonarimampianina teny amin'ny lapam-panjakana Iavoloha ary androany ny sekreteram-panjakana lefitra ny governemanta Etazonia misahana ny Afrika andriamatoa Rajaonarimampianina tamin'izany ary no nitondra ny fanazavana mahakasika ny fiaraha-miasan'ny firenena roa tota indrindra fa ny famerenana indray any Madagasikara ao anatin'ireo firenena mpahazo tombontsoa amin'ny AGOA ary antsika nitatitra izay entiny ravaka andriamanala eo amin'ny sarin'ny fiadidian'ny repoblika. Miandry ny fitsanganana ny governemanta vao ivory sy andrefana pakefitra momba ny famerenana ny Madagasikara indray ao anatin'ny AGOA Etazonia araka ny fanambarana nataon'ny andriamatoa Robert Jackson sekreteram-panjakana lefitra misahana raharaham-bahiny amerikana raha niona tamin'ny filohan'ny repoblika teny amin'ny lapam-panjakana Iavoloha androany. Mahavelom-panantenana ho izy niezaka nataon'ny Madagasikara ka iverina fa ho mora foana ny fahazoan'ny Madagasikara fankatoavana indray amin'ny fampidirana azy ao anatiny ny firenena mahazo tombony amin'ny fanakalozana ara-paritra AGOA izay mifototra amin'ny fandoavan-kapa amin'ireo fanondranana entana any Etazonia. Sy manana fiandaniana momba ny praiministra ho tendrena sy ny governemanta tsangana eto Madagasikara ny firenena amerikana ho ity diplomaty ity saingina mafisony kosa ny fanirin'izy ireo amin'ny sinyny governemanta demokraty izay afaka nafaingana ny fizorana ny fampiavana pirenena naporisika ny filohan'ny repoblika amin'ny firosoana ny fampiavana pirenena ny ezaka amin'ny fampiroboroana ny fanajana zon'olombelona sy ny ady amin'ny kolokoly sy ny fitrandrana tsy ara-dalàna ny ara-pirenena ity diplomaty ity nandritra ny fionana tamin'ny filohan'ny repoblika izay naharitra ora iray.